Pastor Olivier va amin'ny fiangonana fanahiny voninahitra Antsirabe no miaraka amintsika amin'izao fotoana hitanao anty oronan-tsara ety miaraka amin'ny anabavan'nivo izay eto akavanako eto pino ato anatin'ny fiangonana fanahiny voninahitra Antsirabe izay voafatotra izy tanatin'ny fihinanana tany sy ny Boriky fa an'Andriamanitra reriny voninahitra fa tamin'ny alalan'ny fatongava lehilan'Andriamanitra Pastor Isidore Nenerina namangy anay teto Antsirabe dia nafan'Andriamanitra izy ary managanoana izy tsy mihinana an'izay tany izay intsony omeko alaza ny fanazavana mahakasika an'izay nanomboka tamin'izy 4 taona nihinana an'io tany io tao anatin'ny 4 taona izy ny voafatotra tanatin'io ary inona daholo ny zavatra natao mety efa nitady vahaolana izy nanazava an'izay rehefa avy eo miarahaba anabavinevo. Salama toko. Za dia mijoro vavolombelona aminareo fa zaza 7 taona zany nanomboka nihinana tany sy Boriky. Mbola nianatra tany amin'ny EPP rehefa mandeha mianatra za tsy maintsy asiana Boriky anaty cartable ary tena ohatrany hoe goûté mihitsy fihinanako an'io sakafo tena tiako fa nandritry ny 7 taona jusqu'à 30 taona nihinanako an'io Boriky io sy tany tsy Boriky ihany fa tany ravo no aniko daholo fa nieritreretiko hoe efa voajanahary amiko mihitsy ve fihinanana an'ilay izy nefany tonga ny tompona niraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra Pasteur Andrianirina Isidore nanafaka anahy tamin'izany tena mijoro vavolombelona za tompoko fa tena misy Andriamanitra ary tena manafaka anao izy tsy takatry ny sainao fanafahany anao misaotra indrindra tompoko. Ia tao nanomboka tamin'izy 7 taona nianatra tany amin'ny EPP nefa voafatotra tanatin'ny fihinanana tany Boriky vovotany koa tanatiny raha tsy diso satria izay nataontsika anana teto fa tsy tafiditra intsony ianao ve efa niezaka mitady vahaolana niala tamin'izy io? Tena niezaka za hoe tena tsy hihinana an'io fa tena ohatra ireny adala reny raha tsy mihinana an'io anatin'ny dray andro indimy farafahakeliny mihinana an'io ohatra ny fihinanana paraky nihinanako anazy fa le izy tena telona mihitsy. Wow. Fa tamin'ny alalan'ilay fandalovan'ny lehilan'Andriamanitra teto afaka ianao zao tsy mihinana tsony say tena tsy mihinana tsony tsy teherika an'io tsony ianao wow ho an'Andriamanitra ny voninahitra inona ary niafatra anao amin'ireo olona izay mijery antsika satria betsaka ny olona mahita antsika amin'izao fotoana izao mety ho tratran'ilay kamitovy aminao mihinana tany mihinana Boriky mihinana charbon mihinana vary manta be dia be ireo zavatra hohanina dia izy mieritreritra hoe zavatra efa voajanahary araka ny teninao teo ka ny tena marina tamin'ny alalan'ny vavaka fanafahanao anao teto fanaratsika ny tao ambadika ilay izy dia jereo fa rehefa natao ny vavaka fanafana niala le fanahy hatramin'ny androany ianao tsy teherika an'io resaka mihinana tany io intsony inona ary niafatra anao amin'ireo olona izay mahita antsika niafatra ho anareo zay mahita anay sy mandre amin'ny feonay izao te hanentana anareo za aza mieritreritra hoe andeha arina ho ary ho any ampitaizana ary amin'ny dokotera fa tsy afaka na dokotera na mpitaiza olona zany Andriamanitra rery ihany zareo tena Andriamanitra nanafaka anahy tamin'io tena mijoro vavolombelona fa tena misy Andriamanitra rehefa tena eo aminao ny etaeta hoe ho afaka amin'io zavatra io afao Andriamanitra fa tena manafaka Andriamanitra manentana anareo za tongava fa tena miandry antsika ny tompo miandry izay voafatotra teo afaka amin'ny fihinanana andreo rehetrarehetra ireo dia tena tongava tsy ho fihinanana tany ihany na Boriky na tany-ravo na charbon fa miparaky sigara ntoka tena manentana za zareo fa fanahy ratsy mamatotra fanahy antsika izany fa tsisy hoe efa voajanahary efa lova tsy misy an'izany fa manentana anareo za tongava fa Andriamanitra miandry antsika tsika no andrason'Andriamanitra manana etaeta dia manafaka antsika izy makasitraka indrindra toko. Mazava tsara zay afatra zay anjaranao sisano anasana misy aminareo anatin'ny tokantrano mety mitovika amin'ny anabavin'ivo voafatotra amina fihinanana tany Boriky tany ravo vovotany ao ireo olona mihina isaka ny misy vary any ampelatana dia mihinana vary manta foana charbon mety ho lakre koa aza dia be ny olona nitratra an'izany fa zao ny zavatra tadidio Andriamanitra nanafaka azy aza eritreretina mihitsy hoe mandeha ho azy io zavatra mahazo anao io fanaratsiny ao ambadika eo mila fanafana ianao ka tongava fa Jesosy miany anao tsy miova izy afaka manafaka izy tiany Jesosy ianao tsy mahazo resy tompoko.